Ny mety toetry ny andro eny an-dranomasina, ny alakamisy 19 oktobra 2023 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny zoma 20 oktobra 2023 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana fa ahitana hatrany isika mpampiasa ranomasina mba hitandrana. Ho amorontsiraka atsinanana, tanjon'ny Boahonatra ny tanjona Angotsy, Andrahona Antsitokotoko, ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra, 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, ny haavon'izy dia 1,4 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, Andrahona Antsitokotoko, ho avy avaratra somary avaratra atsinanana ny rivotra ka 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, hahatratra 38 kilometatra isan'ora indraindray. Adin'ny mpanonja Anonjabe ny ranomasina, ny haavon'izy dia 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro, anoran-tandrifin-drahona mety harai-kotrika ny alina, ho avy avaratra somary avaratra atsinanana ny rivotra ka 28 hatramin'ny 38 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo kosa ny rivotra ny atsimon'ny Farafangana manomboka ny alina ka 28 hatramin'ny 38 kilometatra isan'ora. Hihitatra hatramin'ny faritra rehetra izany mankany amin'ny fara-fe-potoana. Andin'ny mpanonja na anonjabe ny ranomasina, ny haavon'izy dia 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Taolagnaro hatrany tanjon'ny Vohimena. Anoran-tandrifin-drahona mety harai-kotrika, ho avy andrefana ny rivotra ka 18 kilometatra isan'ora, hahatratra 38 kilometatra isan'ora izany ao anatin'ny oram-baratra. Hivadika ho avy atsimo ny rivotra amin'ny fara-fe-potoana ka 28 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, hahery ao anaty oram-baratra. Ny haavon'izy dia 1,5 hatramin'ny 2 metatra, 2,5 ao anatin'ny oram-baratra. Amorontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany tanjona Ankaboa, anoran-tandrifin-drahona amin'ny fiandohan'ny fe-potoana, andrahona vitsy aorian'izay. Ho avy andrefana ny rivotra ka 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hivadika ho any atsimo atsinanana ny rivotra manomboka ny alina ka 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina, ny haavon'izy dia 1,2 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany tanjon'ny Vilanandro, andrahona mitsitokotoko, ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka 28 hatramin'ny 38 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina, ny haavon'izy dia 4,5 hatramin'ny 4,9 metatra. Tanjon'ny Vilanandro hatrany Analalava, ivon-tandrifin-drahona vitsy ny morontsiraka Analalava, ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina, ny haavon'onja dia 4,5 hatramin'ny 4,8 metatra. Analalava hatrany tanjon'ny Bobaomby, hisy tandrifin-drahona mahalana ny morontsiriky ny Sambirano ny alina, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra manakaiky ny tanjon'ny Bobaomby ka 28 kilometatra isan'ora. Any an-kafa kosa dia ho avy andrefana ny rivotra ny tolakandro ka ho 28 kilometatra isan'ora. Miovaova kosa ny alina sy ny maraina ka ho 9 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina, ny haavon'izy dia 4,5 hatramin'ny 1 metatra.